Semaine après, very ny PC-ako, very ny zavatra rehetra. Mahita zavatra hafa indray aho hoe iny ny savoniko mitovy amin'ny hafa sy ny tsy fantatro. À un moment donné reto a, tena mila mivoaka am'le silence za, satria hoe tsy miteny mihitsy amin'ny resaka copie coller, satria hoe tsy miteny mihitsy amin'ny resaka provocation. Il est temps que je parle et il faut que ça s'arrête, il faut que ça s'arrête, parce que ny felonana za personnellement tsy misy anenjehako an'le olona na kely ary, fa manomboketo a, tsy maintsy teny a, satria leo be an'le fitapitaka sy le provocation matao isaky ny zay mahatsiaro a. Omeko anareo eto ny porofo a, omeko anareo eto ny conclusion zany, de nareo non ny zavatra rehetra, de nareo no miteny conclusion, de ho fantatritsika eto ny tena marina. Rehefa tonga tany amin'ny troisième arrondissement izahay, de tonga le vazaha, tonga le vazaha. Rehefa tonga le vazaha, de zao nataony hoe photocopie ozy izy a. Iza ke tena maninona kay raha tsy tena manao tentative be kia tena d'accord? Tsy afaka, tsy hitako koa zay capturena an'ilay izy. Bon, mbola mahita ve nareo? Tena tapatapaka be a, tapatapaka be ndry zay. Tsy mampiasa méga, mampiasa wifi zay ato a, ce qui veut dire hoe tena misy felonany ty zavatra ty, tsy hoe mamorona koa zay eto, fa matoa misy tentative de signalement ohatran'izao a, tsy nety le zavatra. Fa ho avoakako eto le izy a, ho avoakako aminareo eto le izy. Tapaka ve? Mbola mandeha ve masindry? Rehefa mandeha am'izay zany le izy, tonga atao, de nitondra photocopie-na inona izy ty, passeport le vazaha. De tsy nanaiky moa tao amin'ny commune fa hoe zavatra tokony original, zavatra tokony original no entinareo aty aminay, fa zao zao zao. Teo am'izay le vazaha namorona hoe manao zavatra any amin'ny ambassade, ka any amin'ny ambassade le izy. Ny andro zay, satria efa arivo ny andro narirany te vita zany zay zany, efa niteny a, satria zay niaraka tamina ino izy te, niaraka tamina polisy foana moa nanao an'le zavatra, hoe aleo ty zavatra ty a mba misy preuve zany ty zavatra ty a, de am'izay hitatsika hoe afaka. Mbola tsy miantso ve? Misy miantso foana koa. Am'izay zany hitatsika hoe misy preuve, fa tsy hoe mandeha am'izao zay, satria zay tsy mbola niainanay a le atao hoe injustice sotran'izao. Rehefa nandeha nefa le izy a, ny ampitson'iny tsy hita le vazaha. De niverina ny antso an'le commissaire atao zay, de hoe maly tamin'ny mercredi avoaka 14 heures tapant a, 14 heures tapant a, ny iny izy ty, ny tapitra ny échéance andoavany an'le vola. Ok, arany ny teny le gendarme tamin'ny heriny hoe aleo ozy tonga le polisy, azafady, aleo ozy tonga le daty a, fa tonga de fo atsika izy a, satria efa misy an'reto taratasy reto ihany nataony tao amin'ny commissariat, de tonga de ataotsika abus de ino moa zany filaza zany, abus de confiance le izy. Tonga ary zay nakany aminazy ny maly ariva izay, tsisy agression, tsisy nininona. Tonga atao aminazy ny vazavazainy izay, fa izay indray no mpisoloky anazy hoe misy zavatra tsy normal ao, fa izahay a no ino moa izy teo no misoloky anazy avec ses dires et wawawa, satria izy vazaha de tout ce qui va avec. De vita moa zany le izy, de ny vazavaza teo, ny vazavaza teo, de zay a, on s'est dit hoe tsika tsy vazavaza fa tsika ho any amin'ny commissariat, satria tsika nitondra an'le taratasy foana hatram'izay. Zay moa zany tena maltraiteny mihitsy tao am'le, il faut dire les choses a, satria zay zany ohatra ny eritreretiny hoe gasy de izy vazaha, de voilà. Tena somary choqué miresaka aminareo, fa elako tsiny a, satria le izy tena ohatrany hoe je injustice le izy de un, mais fanambanina amiko, fanambanina manokana mihitsy ny hoe miafototra ao aty amiko hoe za ndray no misoloky anao amy resa-bola. Rehefa tonga moa zany zao, manao ny rehetrarehetra tamaraina, nangataka autorisation anao anty direct ty anazava ny déroulé any zavatra misy, de nanaiky ny tao amin'ny cinquième a hoe afaka manao ianao a, afaka manao ny rehetrarehetra ianao a. Efa anaovana avis de recherche izy a, ny le vazaha anaovana iny izy ty. Inona domicile, tsy tadidiko tsony, miala tsiny. Arrestation, ohatran'ny hoe tsy afaka miala ao an-trano izy zany, ohatrohatr'izay le za assignation de fa ito eo zany ny tohiny eto am'izay. De hivadika le resaka fialonana iresaka am'izay, satria rehefa mandeha ny enquête rehetrarehetra de mieritreritra foana ianao hoe fa ahoana ary, fa inona ary. Averiko aminareo fa mamerina kely famintinana aminareo hoe very ny ordinateurako, de tao anatin'iny ordinateurako iny ny zavatra rehetra momba ny iny izy ty, momba ny Girls Touch. Ankehitriny anefany za zany efa fantatrareo, hoan'ny mpanaraka anahatra am'izay de efa fantatrareo, efa betsaka no conseiller hoe rehefa misy mpialina de tsy miréagir taty, tsy miady amin'ny foza orana taty, tsy moatahoata taty, avelao de ampiseho ihany zareo ny fahaizanao. Ataoko ngaminy hoe efa nisy heritaona zay ny fangalarany rehetrarehetra ny client. Ny client moa no manao rapportine aty aminay foana hoe oui, assignation à résidence Fleury, exactement, merci. Ny client foana no mirapporte anay hoe ohatra hoe client vaovao de zay efa tarisy fa mahagaganay fa maninona rehefa mandray olona de enao foana ny resaka, misy resaka Girls Touch foana le resaka. Mialatsiny fa je sors du silence zay ny te eto am'ity partie ty resako ty, ny hoe je sors du silence. Za zany tena leo provocation, leo tentative na zavatra rehetrarehetra. Je ne tolère plus, azafady. Ohatrany hoe mahita anahy tsy miteny déjà parce que les gens pensent hoe tu es plus classe, tu es plus intelligente ianao, misaina fa aza mety provoquer ny olona. Nalaina ny anaran'ny produit ako, ok, ndao tsika hanova anarana produit. Nalaina ny iny izy ty, ny client, ok, andao fa miverina amintsika foana, satria ny anjarako tsy anjaranao ary ny anjarany hafa tsy ho anjarako mihitsiny. Za tena miaina an'izany ary namako, ny entourageko rehetrarehetra de miteny anahy foana hoe reste calme, arrête. Au jour d'aujourd'hui, ny namako rehetrarehetra miteny hoe il est temps, satria manao déclaration de guerre isaky zay mahatsiaro eto anatin'ity réseau ty ange afaka manao an'ity daholo tsika olona rehetrarehetra e, ary tsisy zay tsy mahafantatra fa ny forme ny savoniko, tompoko, de forme cœur misy licorne. Averiko ary dradradradraiko eto mason'olona eto: forme ny savoniko, tompoko, de misy cœur avec licorne. À un moment donné, il faut arrêter. Ny anaran'ny savoniko savon vert, savon blanc, savon jaune, sa arrêtez. Tena ny efa eritrereto hoe ataontsika hoe raha nareo no ameko kely historique kely le olona le resahantsika, olona mahafantatra anahy tsara. De un, ao anatin'ny ordinateurako misy ny rehetrarehetra, miezaka manao tentative de signalement foana. Tsy haiko hoe tsy haiko mihitsy hoe inona le zavatra tiana atao, tsy haiko le zavatra tiana atao. Ary porofo zao, tsy mahita angamy porofo zao. Tena je sais pas le tiana atao, je sais pas. Eritrereto hoe une semaine après, very ny PC ako, very ny zavatra rehetra, mahita zavatra hafa indray aho hoe iny ny savoniko mitovy amin'ny hafa sy ny tsy fantatro. À moment donné reto tena mila mivoaka am'le silence za, satria hoe tsy miteny mihitsy amy resaka copie coller, satria hoe tsy miteny mihitsy amy resaka provocation. Il est temps que je parle et il faut que ça s'arrête, il faut que ça s'arrête, parce que ny felonana za personnellement tsy misy anenjehako an'le olona na kely ary. Ny talenta, tompoko, dia avaty ho amiko, avaty amiko zany namorona na hitabataba ary ianareo hoe nareo no namorona. Hitapoko, hitam-pirenena, tompoko, hitapoko, hitam-pirenena eto amin'ity direct ty fa betsaka ny sitrany Girls Touch. Zay mahatonga nananao hoe efa ifofo amanaina angamba izy ity, satria tsy fantatra ntsony hoe aiza le source sy le vakitrano. Efa hainina nge zany, deux fois tentative de tonga de mahatakatra mihitsy. Merci. Te tiako tenena hoe. De non, c'est la non, Mirana, nous, Mirana, toi, tu me connais très bien. Je veux za zany a, za manaraka procédure. Za tena, je suis quelqu'un de très juste dans la vie, manaraka tsara rehefa miteny ny polisy hoe afaka manazava ianao, manome an'rehetrarehetra ianao. Mais je suis sûr que les abonnés, c'est ça, c'est pertinemment ny zavatra teneniko eto hatram'izay na Erika any Erika na angina foana. Ataoko hoe indre mandeha angamba nanao direct tamy 2 taona hoe ajanony am'izay ty tentative gauche droite. Mais là, je sors du silence hoe sao de mba efa tsy rariny, sao de mba efa tsy rariny copier-coller anareo, sao de mba efa tsy mety tsony, satria na olona vendrana takininona ary na olona tsy mieritreritra takininona ara ve, hatramin'ny savoniko efa nitady molona partout, hatramin'ny savoniko. Iteny manko zao ny olona hoe ka ny molona ngeta ty gauche droite e, ka zao même couleur, même texture, Même nom. Vous nous prenez pour des imbéciles. Zay mihitsy le zavatra tianareo atao. Arrêtez de nous provoquer. Ok, zay, à un moment donné, stop, stop. Izy ty efa tonga lavitra be a, ary za tena tsy aminareo abonné rehetrarehetra, raha misy maninona maninona ny zanako sy za, tena sahako fa za tena matahotra am'izao jour d'aujourd'hui hoe sao de isy aninona, satria tonga hatramin'ny famakina trano. Je sais pas si vous comprenez ny ina moa sy teo ny ressenti ako, ny émotion ko, un point hoe matahotra satria tsy fantatro ntsony hoe deux fois de suite ataontsika hoe fifandrifiny zavatra, mba tsy tenenako le même quartier, je sais plus, je suis désolée, mais ataontsika hoe za pessimiste à un point, pessimiste à un point. Ny vazaha milaza mitory ny volako, même quartier. Ny olona mangalatra ana, même quartier. Ny olona manao copier-coller amiko, même quartier. Oh non, tena ambony ambany mihitsy. Il faut arrêter, hein, parce que Erika est genre t'inquiète pas, elle va rien dire, t'inquiète pas. Zao mety malala olonareo fa la justice sort toujours ary tôt ou tard. Ary zay nge ny zavatra ny teneniko, ny vazavaza foana tanaty réseau nareo mpamorona nareo zao. Iza ny be témoignage indrindra? Iza ny manana, Efa marque déposé, marque déposée. Justement, le problème, en fait, c'est que ça hoe je suis bonne, je suis trop conne. Et c'est vrai, mes amis a raison, parce que zahay reto mpinamana reto mbola mieritreritra hoe jereo ny côté humain tsika zao alao zao. À un moment donné, il faut arrêter, il faut arrêter ce cinéma, genre on te provoque un peu, arrêter, tena arrêter ce genre de choses. Nareo ve tsy malala menatra? Tsy malala menatra ve nareo? Tsy menatra na de reo abonné manaraka anareo reo fotsiny ary na reto abonné ako manaraka, tena hoe isaky ny mahita ny abonné ako tonga avany de zay nge taty zao indray, zao indray, de ina ny teneny taty avelao any aty tsika zao. Pardon. Efa betsaka loatra le nandeferana re olona, efa betsaka loatra, efa ça sort du contexte an'le hoe concurrentiel. Za tsy matahotra concurrence. Za be da be ny namako manao resaka tareto, anisan'izany ao anatin'io a i Lalando mahafantatra ana tsara, ary za manohana anazy hatramin'ny farany. Sors toi de là, nanao commentaire teo Lalando, fantatro tsara. Raha resaka concurrentiel, tsika tsy matahotra satria samy manana ny fanomezam-pahasoavany tsika ireo, Samy men'Andriamanitra ny fomba ahaizany mitsabo tare, ary mipanda be da be eraky ny Madagasikara, be da be. À un moment a, molona manerana ny Behoririka eo reo ve maninona raha ohatra ka natao zavatra hafa le izy? Inona zany le tanjony hiprovoquer antaty Erika hoe vous êtes plus meilleur que moi? C'est impossible, c'est impossible, vu le nombre de témoignages que j'ai. Je suis désolée, mais c'est ça. Faut arrêter d'être jalouse à un point. Ajanony ny felonana fa tsy tonga lavitra. Tsy mandeha lavitra fa eo am-paladiako irery ihany. Tsy mandeha lavitra, miala tsiny aho fa tsy maintsy mamoaka ny hatezerako aho. Tsy lasa lavitra akory. Voalohany indrindra aloha mandiniha tena, mijereva fitaratra. Hoe tokony ohatran'izany ve? Tena à un moment donné, za an, za tena teneniko anareo, za tsy matahotra concurrence zany mihitsy. Nenahy ty fanomezam-pahasoavana namen'ny olona. Tena fahanaratsihy toetra ratsy, toetra tokoro, tsy misy afa-tsy izay, sady tsy vitan'ny mamosavy olona fa tena hoe hanimba, jalousie maladive, jalousie déplacée, tena hoe non, elle va jamais rien dire satria mahafantatra anahy foana, mahafantatra anahy hatramin'izay hoe Erika ne veut jamais rien dire fa ho tsara eo anatrehan'ny réseau. Il y a un temps pour mangina et un temps pour parler. Inona nany? Je suis là sady isika tsy ny famina, tsy nanao concurrence mihitsy, jamais. Samy mpinamana, samy manana ny anjarany. Justement, io olona io dia efa preuve mpanao tarehy io olona io. Ary je suis la première à consulter fa samy manana ny anjara asa nefa izay mpinamana. Pourquoi autant de haine et autant de jalousie? Tsy haiko zany hoe ahoana ny hanazavana an'izany situation zany. Ataontsika hoe na fandrifin-javatra, ataontsika hoe fandrifin-javatra ve zany? Efa voilà, provocation zany. Intimidation, je sais pas comment on peut dire ça. Satria ty olona ty manko, ty olona ty tsy miteny zany. Mety miteny tsy ambadika fotsiny hoe je vais pas me livrer en bataille comme on fait aujourd'hui, ou za tsy provoquer ninina, tsy manonona ny anaran'iza izy. Mino aho fa heninao any am-paratika ao any nefa ty zavatra teneniko ty mba ho tsapanao. Raso aloha. Non, ça va, là c'est bon. C'est bon. Mba ho tsapanao tsara mihitsy hoe peu importe ny provocation anao fa androany a Erika isokatra ny vavany. Presque ny teny daholo manodidina ana hoe isaky ny mandeha laisse couler, laisse zao, laisse zao. Ça suffit. Tsisy resaka hoe quand tsy zay le resaka. À un moment donné, hein, si on te provoque, on te provoque, il faut aussi mettre le point sur le i parce que ianao zany stupide iny foana, ohatrany hoe paintball ianao dia iny torahan'ny olona foana dia miencaisse, miencaisse, miencaisse. Là, je vais vous mettre à votre place. Ito tsisy resaka concurrentiel. Raha tena manana concurrence, manana compétence ianao, raha tena adidy tena nomen'Andriamanitra anao io zavatra io a, t'as pas besoin de me copier. Ny anahy zay fotsiny, t'as pas besoin de me copier, montre de quoi tu es capable. Hita ohatrany any anaty ring, monte sur le ring, dia eo ambony ring tsika miasa, eo ambonin'ny réseau tsika miasa, fa tsy mamoaka masque dia avy raha masque, mamoaka savony a dia avy raha molona be da be elaka Antananarivo eraka tany dia nenana alainao nenarany nena. Non mais vous vous prenez pour qui? Non mais à un moment donné, il faut arrêter vos conneries parce que la personne, elle dit jamais rien. Tena hoe la personne, elle dit jamais rien. Tsy ka zay zany hoe manda tsy mariny zany tenen'ny lanano zany, tsy mitovy sainana fa ataoko ngamba hoe mba nianatra ihany, mba na de tsy nianatra ara fa mba ataoko hoe minimum de culture, de tena hoe tsy nisy eritreritra mihitsy hoe tsy nitady lavitra mihitsy hoe tena hoe za hatramin'izay nivovoazan'ireo olo ireo hoe zareo mpamorona. Je n'ai jamais rien dit, j'ai bossé comme une malade hoe ho prouveko amin'ity réseau ty fa haiko le zavatra ho ataoko. J'ai rien à prouver avec eux, hein. Ny prouveko tamin'ity réseau ty a hoe iza dia mahavita an'le asako. Je m'en foutais royal, hein, royal. Nini nataonao déplacement, ataonao avy raha copier-coller, tonga tena mifona fa natao le izy de zao ny zavatra de davinareo ho ataontsika sur les réseaux le izy. Ok, fa monter sur un ring de mitovy tsara mihitsy hoe mitovy fa tsy manao copier-coller, mitovy le zavatra atao, mitovy fa tsy hoe manao masque kely ery de manao ery de avy mpiasa efa niasa tary de avy konokononina tary. Tena hoe ahoana zany, serpent zay ny filazana zany, serpent mandady et qui se comporte comme tous les victimes. Efa tena hoe non, za efa femme forte hatram'izay a, fa za tsy niteny. Et là je parle, je sors du silence, je sors du silence à un moment donné. Merci Malala, bisondry. Marina be, fifaninanana masiny, exactement. Mamorona ianao fa aza mangalatahaka. Merci i Tana Masoandro ty. Justement, tsy hitako be da be nge manana produit eto Antananarivo, fa jamais taty Rika va faire hoe zao na zao, na mbola raisiko arany a, na mbola misy cliente simba variana ny tarehany a, je dis directement: tena ok zay a, atytsika manao a, tsisy resaka tsony iny, tsy ho raisiko concurrent akory ary izy. La misy fomba fitenena hoe mbola be da be re tompoko ny panda hosorana eto amin'ity atao hoe Madagasikara ty a, fa aza mialokaloka ao fa miakatra ringy raha ohatra ka masa hoe eto a, de mianatra ary io a, tsy ny copier-coller mahatafita fa ny talentanao no mahatafita, tena hoe ny talentanao. Le vazaha zany, en fait, olona niasan'le olona niasa tato amiko tato a, même quartier an'ireto copier-coller zay moa zany a, de mametraka fanontaniana hoe sao de tsika no marary saina, sao de tsika manana eritreritra zavatra hafa. Fa zay mahatonga ana mizara an'ity direct ty hoe imagineo a, io olona niasa tao amiko io efa niserasera tamin'zareo a, ray quartier a, kelikely voavery ny PC-ako, de namoaka zavatra nitovy tamin'ny asa tanako ianao. Raha ianareo ny anotaniko, même pas une semaine, est-ce que je dois pas me sa zany efa tena hoe maniaque à un point, maniaque à un point, puisque mba sereine ihany a, mba olona manana sérénité ihany a, mba olona mahay micontrôler mes émotions ihany a.